metratrany ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Jesosy Kristy manafika sy mandresy ny fanjakan'ny Satana. Ny ten'Andriamanitra izay iangatsika amin'ny ity alatsinainy ao anatin'ny herinandro masina ity dia izay hita ao amin'ny filazantsara nosoratan'ny Jaona toko faha 1:10. Jaona toko faha 1:10 ka ny andininy faha 7. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo izany. Rehefa afaka izany dia hoy Jesosy tamin'ny mpianatra, andeha isika ho an'ny Jodia indray. Andeha isika ho an'ny Jodia indray. Isika mamaky an'ilay soratra masina eto dia izany hony andeha ho no an'ny Jodia zareo. Fa ny mpianatra tamin'ny fotoana izay nitenenan'i Jesosy an'io teny io dia nandray an'izay teny izay tamin'ny mpahatairana. Andetsika ho an'ny Jodia indray. Hoy ny mpianatra eo amin'ny 9:9. Rabio, voaingana teo mitadiavan'ny Jiosy itorabato anao ka andeha handray va ianao? Raha ohatra ka somary miditra ao anatin'ny rivotra ny ainan'i Jesosy sy ny mpianatra tsika tamin'izany fotoana izany dia toy ny milaza sady ny mpianatra hoe Jesosy Tompo, ianao izany anie ka tadianao fietsika tsy voahevitra. So ihany fa tsy gasy reto mpianatra reto. Raha gasy mantsy ireo avy hatrany dia hoe fa nareo ve miporiporiny? Vo eo nareo saiko hotoran'olona vato dia izao nareo efa tady ho any sady. Inona ny antony nahatonga ny mpianatra nilaza tamin'i Jesosy hoe voaingana eo eny ianao mitadiavin'ny Jiosy hotoram-bato dia ianao ve andeha hiverina andray? Fa maninona ny mpianatra no nilaza an'izany ary tampahatairana no nandrenesany ny tenenan'i Jesosy hoe andetsika ho an'ny Jodia indray. Nilaza an'izay ny mpianatra satria efa intelo tao anatin'ny andro vitsivitsy monja no nitadiavan'ny Jiosy hamonoana an'i Jesosy. Jereo ny baibolinao amin'ny Jaona toko faha 9. Ao anatin'ny andro vitsy monja, mba tsy ataoko hoe andro vitsy dia satria baiboliny eny am-pelatananao toko vitsy monja dia efa intelo Jesosy nitadiavin'ny olona ho vonoina. Jaona toko faha 8 ny andininy faha 7:10. Vakio kely ange amin'ny anaran'ny Tompo. Zay nakavaty torakazo ny olona. Zay ho anankiray. Toko faha 10. Toko faha 10. Izaho hamaky ny andininy faha 30, ianareo ndray kosa hamaky ny andininy faha 1:30. Hoy ny andininy faha 30 amin'ny anaran'ny Tompo. Izaho sy ny ray dia iray ihany. Indray ny faharoa. Ary zalahy kinga be itorabato aza mbany amin'ny Jiosy ihany fa sahirana mihitsy amin'ity toratorabato ity. Eo indray izy dia mboatraotrana ny gasy izany zalahy. Gasy koa tsy ela amin'io. Izay teny izay fotsiny lazainy hoe zaso ny ray dia ray ihany dia tonga dia efa saika raikitra indray ny torabato. Toko faha 10. Izaho hamaky ny andininy faha 9:30, ianareo indray mamaky ny andininy faha 7:30. Andininy faha 9:30. Fa raha manao ihany kosa aho, na dia tsy mino ahy aza ianareo dia minoa ny asa. Mba ho fantatrareo sy ekenareo fa ny ray no ato amiko ary zaho ao amin'ny ray. Raikitra saika raikitra teo indray ny gidragidra isambotra amin'i Jesosy ireo olona ireo.
fa rehefa saiky hitorabato azy ny olona indrometona saiky hisambotra azy ny olona eto a dia tsy nijanona tao Palestina intsony Jesoa. Jereo tsara ire amin'ny andinin'ny fahefapolo. Esory le hoe Jordana dia lasa nakaiza Jesoa? Lasa nakany andafy. Sao dia verinao fa tsy mba nakany andafy zany Jesosy zany. Indraindray misy olona mampianatra, indraindray misy olona manazava hoe Jesosy ihany dia tao Palestina tao ihany. Diso zany tompo. Fa farafahakeliny intelo metona izy nakany andafy. Mba enga ianao ihany mba tia makany andafy, Jesosy koa mba tia makany andafy. Dia nandeha nakany andafy satria Palestina dia ary amin'ny ilany amin'ny Jordana. Fa firenena hafa no ery ampitany Jordana dia lasa izy nakany amin'ilay firenena hafa. Zay ny dikany hoe lasa nakany andafiny Jordana indray Jesoa. Netiny nanaraka azy ny mpianana nandeha nakeny andafy ny Jordana. Fa alay sary an-tsaina nge ilay mpianatra izay efa intelo metona no efa saiky voatorabato Jesoa. Zalahy zany etsy a sahirana mafy mihitsy manao garde-corps. Hoe tena ty le rangaty ve ahoana marina no momba azy. Aza mba eo amin'ny toeran'ny mpianatra Jesoa ihany. Fa raharahany zany miambina ny Jesosy zany. Fa noho izay lasa nakany andafy ny Jordana. Ahoana ozy ny mpianatra? Enfin, on est tranquille, hein? Nandeha nakany andafy nepita rano mihitsy. Tsisy torabato intsony aty zalahy mba milaminaiky ny eritreritra. Mipetrapetraka andro vitsivitsy teo. Ao anandray ozy lery. Andao ndray ho any Jodia. Azonao tsara tsaina amin'izay ny atmosfera hoe tinga miporiporina. Teo azy efa saiky maty. Zao mba afaka mandeha aty andafy dia mba mipetrapetraka aty mbo somary manao exil politique. Zao ndray ozy ny adala hoe andao ndray ho niverina ny Jodia. Mais il est fou. Misy zavatra tsy azony mpianatra tao amin'ny zavatra nambarany Jesosy izay fietsika Jesoa. Ary eo indrindra no andraisana n'ilay lohahevitra ity herinandro masiny ity hoe Jesoa manafika sy mandresy ny fanjakany Satana. Tamin'ny toroteny izay nataontsika omaly dia nambara tao amin'ny Matthieu 8:25 hoe indro ny mpanjakanao avy ho anao. Malemy fanahy sady mitaingina boriky. Nazavaitsika tamin'izay hoe nidikan'ilay hoe indro ny mpanjakanao avy dia hoe indro ny mpanjakanao tonga. Ary tsy hoe tonga fotsiny fa tonga tampoka. Tsy hoe tonga tampoka fotsiny fa tonga tampoka hanafika tahaka ny jeneraly mpitaritafika anankiray. Tsy vaosambany akory. Jesoa no manafika tampoka ny fanjakany Satana. Tsy sambany. Mitenge ho jerentsika andin-tsoratra masina vitsivitsy monja fa namaraina aza ny andro. Mbola afaka milaza aminareo hoe eto indray jereo fa manafika indray izy eto mandritry ny herinandro masina dia ho resantsika mantsy hoe zao daholo ireo karazana fanafiana izay nataon'i Jesoa ny fanjakany Satana. Ao amin'ny Marka 1. Vitsivitsy monja no raisitsika anio a. Raha pitso indray tsika mijery karazany hafa amin'ilay fanafiana. Marka 1. Ny andininy 9 ka hatramin'ny 17. Zao ny valazan'ny ten'Andriamanitra hoe ary tamin'izany andro izany dia tonga avy tany Nazareta any Galilea Jesoa ka nataony Jaona Batisa tao Jordana.
ary raha vao niakatra avy teo amin'ny rano izy dia hita ny lanitra ny sokatra ary ny fanahy nidina tahaka ny voromailala ka nakeo amboniny. Ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, ianao ny zanako malalako, ianao ny sitrako. Ary niaraka tamin'izay dia nampandehan'ny fanahy ho any anefitra izy. Ny efitra dia toerana heverin'ny Satana fa azy, territoire de Satan. Ary tany anefitra 40 andro izy ka nalain'ny Satana fanahy. Ary teo amin'ny bibidia izy ary ny anjely nanompo azy. Nalain'ny Satana fanahy ary teo anivon'ny bibidia, zany hoe tena nisy gidragidra tao. Ary ity marika irery no milaza an'io hoe teo anivon'ny bibidia izy dia tonga ny renfort. Nisy anjely tonga naninona? Nanompo azy. Gidraka be zany ny tany anefitra tamin'ny fotoana io, dia tonga ihany koa ny renfort avy any. Inona ny vokany? Lioka 4. Lioka 4. Ny 7:10. Vadio kely ange amin'ny anaran'ny Tompo. Zay rehefa nahatapitra zany fakapanahy rehetra zany devoly dia nandao azy izy aloha. Zany hoe nitafy amin'ny Jesosy tany amin'ny territoire ny Satana, nidraikitra ny gidragidra, tonga ny renfort, ndroany Jesosy amin'izay aza maka fanahy amin'ny Jehovah'Andriamanitra ao, nitsoka ny ala teo ny devoly, ny ala tao amin'ny territoireny. Manafika Jesosy dia mitsoka ny fahavalo. Matio 5. Matio 5. Ny 7:20 ka hatramin'ny 2:30. Matio 5:20 ny 7:20 ka hatramin'ny 2:30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo. Ary no nitonga teny ampita teo amin'ny tany Gadarena izy, dia nifanena taminy ny demoniaka 2 lahy, nivoaka avy teny amin'ny fasana. Ny fasana koa dia territoire ny devoly. Sady masika loatra ka tsy nisy olona nahazo nandalo tamin'izany lalan'izany. Ary indro niantso izy ka nanao hoe, momfa ninona akory zahay sy ianao ry zanak'Andriamanitra? Tonga ety va ianao hampijaly anay alohan'ny fotoana? Zero tsara zany tena manafika zany Jesosy dia mibaradaka ry zalahy hoe, way, ary tao tonga tampoka sady le ty mbola tsy tonga ny fotoana dia fa indro izy tonga ty amin'ny territoire atsika. Jesosy tena manafika mihitsy no hitantsika eo. Ary nisy kisoa maro andihany, iray ny hinana teny lavidavitra e. Ary ny demoniny fona tamin'ny Jesosy ka nanao hoe, raha avoakanao ary zay dia irao ankany anatin'ireo kisoa andihan'ireo. Ary izy tany mandehana. Dia nivoaka ireo ka lasa nankany anaty kisoa. Tanjabe zany tokany mandositra, tsy hitantsony hoe hiditra any anaty tanky, tsy tafiditra any anaty tanky fa aiza ny tankiny? Any anaty kisoa. Alay sara tena raha atao film ty zavatra ty tena milay be mihitsy. Kisoa tropoka any anaty kisoa ry zalahy. Ary indreny ny kisoa andihany rehetra nitratrevatreva teny amin'ny antsana ho any amin'ny ranomasina ka dia maty tany anatin'ny rano. Nitafihan'i Jesosy any amin'ny territoire ny any amin'ny fasana indray. Ny devoly dia mitsoka mandositra, miplonge any anaty rano. Efa tsy tongotra akatoko atsony zany, fa tsy fantatra atsony ninona makaly akatoko. Eto amin'ilay Jaona 4:10, ia hoe tsy tanisa zavatra lavabe tsika satria mbola manana herinandro iresahana ny fanafihan'i Jesosy ny fanjakan'ny Satana. Eto amin'ny Jaona 4:10 dia misy zavatra manaitra ary tena hafa kely mihitsy nataon'i Jesosy amin'ny fanafihana. Voalazantsika teo manko fa Jesosy tadiavin-drareo ho torahana vato dia lasa izy miala teo mitsoka mandositra.
saika hotorahany fanoroany ray dia lasa ndray izy nitsoka, dia saika ho samboriny ray ho vonoana, lasa ndray izy nandositra dia nakany apita. Ahoana koa ty rôle mandosondositra ity? Dia ohatrany hoe matanjaka izany ny fanjakany Satana. Kanjo ilay Jesosy zay toa hoe mandositra, toa manao taridositra, nanao tampody fo io ny teny malagasy, niverina tampoka amin'ny heriny. Ary zay no hitantsika eo amin'ny Jaona 4:10. Rehefa mamaky ny Jaona 4:10 manontolo ianao, dia tadidio fa Jesosy Kristy miverina tampoka ka andeha hanafika, saingy izao hanafika ny fahafatesana hatramin'ny farany. Jaona 4:14. Ary rehefa reny Jesosy izany dia hoy izy, tsy ho fahafatesana no anton'izany aretiny izany, fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Rehefa nilazany Jesosy hoe marary Lazarosy ilay tianao, dia izay tsy fahafatesana ny anton'izany fa ny ahoana ny voninahitr'Andriamanitra. Ary zay no nahatonga ny Jesosy nanapa-kevitra hoe tena tsy maintsy mandeha manafika aho, satria izay ny baiko an'Andriamanitra. Amin'izay indray isika ho an'ny Jodia. Eo amin'ny 15. Rehefa afaka izany dia hoy izy tamin'ny mpianatra, andeha isika ho an'ny Jodia indray. Zay nahatonga ny mpianatra ilaza eo, raby eo, vao angena eo anie mitadiavan'ny Jiosy hitorabato anao ka andeha ho any iray va ianao. Fa hoy Jesosy eo amin'ny 15:10. Tsy 12 va ny ora amin'ny ray andro. Raha misy mandeha amin'ny antoandro dia tsy mbo tafitony izy, fa mahita ny fahazavany zao tontolo zao. Mahita ny fahazavany zao tontolo zao. Jesosy Kristy ilay fahazavany zao tontolo zao. Jesosy Kristy ilay mitondra ny fanjakan'Andriamanitra andeha hanafika ny fanjakany Satana. 11. Fa raha misy kosa mandeha amin'ny alina dia ho tafiny toyiny izy, satria tsy misy mazava ho aminy. Rehefa mody zao ianao avy eto, andeha amin'inona ianao? Andeha amin'ny alina ianao, tandremo tsara sao tafitohiny. Mila mitandrina tsara rehefa mody, mba tsy ho tanteraka aminao zay zavatra lazain'ny tompo eto. Tsolovy tsara amin'ny lampe de posy, raha tsisy lampe de posy mitsaitsaika moramora. Amin'izay rehefa mba menjera dia menjera amorti. Fa raha misy kosa mandeha amin'ny alina dia ho tafitony izy, satria tsy misy mazava ao aminy. Manomboka eo dia asehon'i Jesosy amin'izay ny fanjakan'ny mazava, ny fanjakan'Andriamanitra, manosika, manafika, ary tsy maintsy mandresy ny fanjakan'ny Satana. Ery amin'ny 15:30. Jaona 4:15 ka hatramin'ny 20. Rehefa tonga tany amin'ny tanàna nisy an'ny Lazarosy sy ny anabaviny Jesosy, efa voalevina i Lazarosy, dia izao no nitrango amin'ny 15:30 ka hatramin'ny 20. Dia vonto indray ny fanahy Jesosy ka nakeo amin'ny fasana izy. Inona ny fasana ho isika? Territoirany Satana. Any amin'ny toerana misy ny Satana, andeha hanafika any mihitsy Jesosy. Teo aloha teo izy, teo amin'ny fasana, dia nivoaka avy any ireo le roa lahy, dia ndroany devoly dia lasa nakany anatin'ny kisoa. Eto tonga eo amin'ny fasana izy, ary zoy izany, sady nisy vato narindrina teo. Hoy Jesosy, esory ny vato. Hoy Marta, anabavin'ny maty taminy, tompoko, maimbo izao, efa efarany zay. Ary mariny zany. Hoy Jesosy taminy, tsy voalazako fa raha iny ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Tadidinao le nilazain'i Jesosy ery amin'ny 14, tsy ho fahafatesana no anton'izany aretin'izany, fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Raha iny ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Dia nesorony ny vato. Nivavaka Jesosy, dia tonga ery amin'ny 17. Ary rehefa nanao zany teny zany izy, dia niantso tamin'ny feo mahery hoe, Lazarosy mivoa! Dia nivoaka ny maty, nisy fehipaty ny tanany sy ny tongony, sady voafehy mosara koa ny tavany. Hoy Jesosy tamin'ny olona, vao izy ka velao andeha.
nanafika tany amin'ny fasana mihitsy Jesosy ary navoaka ny avy ao amin'ny fasana ilay olona izay nitazomy ny fahafatesana tao. Navoaka ny avy ao amin'ny fasana ilay olona no tazomy ny fahafatesana tao. Ny mahazatra antsika raha ohatra ka baolina zao ohatra no resahana rehefa manao baolina kitra, andeha an'izay iny ary numéro 10 ravana manafika manaraka ny eknilany akavia mandefa mampitra makavoany daka mandrivorivo maty. Zay le mpitantara baolina maty. Inona ny dikany hoe maty? Nakaiza le baolina? Niditra nakao anatin'ny arato. Eto indray vel. Azonao le tantara amin'ny baolina kitra dakana le izy dia mitsofoka makao anatin'ny arato dia zay ny atao hoe maty. Eto indray le baolina no nivoaka. Inona zany no tokony teneniny? Vel. Zany lazako anao hoe raha atao film ty tena milay be mihitsy ny tena navoaka ny Jesosy avy ao am-pasana i Lazarosy. Inona moa ty zavatra goavana natao amin'ny Jesosy ty? Raha mamaky ianao ny Korinthiana 2:5. Zareo kely ny Korinthiana 2:5. Korinthiana 2:5. Ny andininy 4:20 ka hatramin'ny 9:20. Raha mamaky an'io ianao zao matsy mifivakiny eo. Andiny 4:20 ka hatramin'ny 9:20. Amin'ny anaran'ny Tompo ary rehefa afaka izany dia avy ny farany, ka amin'izay dia hatolo no an'Andriamanitra ray ny fanjakana. Rehefa nofoanany ny fanapahana rehetra sy ny fahefana rehetra ary ny hery rehetra, fa tsy maintsy manjaka izy. Tsy maintsy maninona? Tsy maintsy manjaka izy. Mandra-panao ny fahavalony rehetra eo ambanin'ny tongony. Ny fahafatesana no fahavalo farany ho resena. Ny fahafatesana ny fahavalo farany ho resena. Lazarosy anefa natsangany tamin'ny maty. Ka mbola ho resena ve ny fahafatesana sa tsy ho resena? Efa resy. Efa resy. Efa naseho Jesosy dia nielo. Fa nanafika an'ny Satana izy, nanafika ny fanjakan'ny Satana izy, ary nandresy ny fanjakan'ny Satana izy. Zay no mahatonga antsika ho sahy amin'izay amin'izao fotoana izao. Ary rehefa avy eo tsika rehefa manaty rakitra dia manao an'le hira hoe efa resy izao. Azonao ny toy eny e? Na dia ny fasanaza ataovy tena milay tsara mihitsy rehefa mirana iny satria efa hitan'ny masonao zao eo amban'ny masonao mihitsy. Tsy hoe fahavalo ho resena fotsiny fahafatesana, fahavalo efa resy. Ry fahafatesanao aiza mo ny herinao. Teka be eo amin'i Jesosy maka. Alaivinao sary an-tsaina amin'izany fa ilay Jesosy Kristy tomponao zay inonao tsy hoe mbola vao handresy ny fahafatesana, fa tena nanafika izy dia nandresy izy. Ianao koa dia tian'Andriamanitra, tian'i Jesosy Kristy resy lahatra zany hoe mahery ny Andriamanitra ao, mpanjaka ny Andriamanitra ao, ary nanafika ny fanjakan'ny Satana ny Andriamanitra ao, ary nandresy ny hery ny fahafatesana ny Andriamanitra ao. Ka asahinao milaza ry fahafatesanao aiza mo ny fanindronanao, ry fahafatesanao aiza mo ny herinao. Ho an'Andriamanitra irery an'ny voninahitra. Amen.